Dynamique. J'ai Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Plongez dans le luxe avec nos canapés de modèle 3-2-1 de matière en cuir et en tissu d'ameublement. Commandez dès maintenant et transformez votre salon en un espace de confort absolu. Xinda, un rêve qui se réalise. La sardine américaine sacafinerie. Sardine atlantique, le goût de l'authentique. Université PEF, parcours études et formations, département formation en ligne, étudiez en toute liberté où que vous soyez. Rejoignez notre programme de formation 100% en ligne, Université PEF, l'excellence à portée de main. Contact 038 45 085 85 020 85 085 85. Baby Mix. Il a tout ce qui est il y en a un petit peu loin de nous. Baby Mix et sa fille Ramtad Zab absout mat si ma belle belle main et nous. Un dame belle sao, ça ou ta main et nous. Angafaliana ireto tompoklasy tompoko vavy no itsidiana ny tokantranonao sy izay ahitanao ny Jumine amin'ny takarivo ity. Faly miarabanao izay manasa anao naraka ny vaovao eto amin'ny lojite hatramin'ny farany. Ireto lohatenim-baovaontsika ho anin'io. Tsy nisy fiovana firy ny ady amin'ny kolokolo teto Madagasikara. 520 ny isa azontsika ho an'ny taona 3800 araka ny maridrefy ny voakandroany. Nanambara ny tsy andray anjara amin'ny fitianana rehetra ho avy ny vovonina diovy Madagasikara satria anome asina ny ambaran'izy ireo tetezamita napetraka ny fitianana tao amboletra. Efa tena marobe ireo olom-pirenena ny oto vokatsoa tamin'ny alalan'ny fampiofanana maimaimpoana izany zarainy fikambanana ARB nanerana ny nosy mitohy hatrany izany ary itohy hatrany amin'ny faritra. Lavi ny balanjandary teny an-dalana hitsoaka ny jiolahy 3 avy nanafika tao amin'ny tanàna Soanarivo kominina fiaferana distrikana Antananarivo avaradrano alina tafatsoaka ny efatra izay mbola karohana hatramin'izao. Any ivelany mitohy ary mamafy hatrany ny fanafihan'i Israely any Ranionès sakana mponina an'i Israely koa ireo fiarabe mitondra fanampiana ho an'ny Gaza ho fitakinany amin'ny tsorana ireo takalonaina. Ireny loteny izay ho voaboasantsika miampy vaovao maro samihafa anasanao naraka izay hatramin'ny farany hiditra amin'ny tapany voalohany avitranisika. Pedi sosialy avy hatrany mbola lavitrezaka ny ady amin'ny kolokolo eto Madagasikara ho ny Transparency International Initiative Madagasikara. Tao anatiny entaona izay zary raniova ny tolokevitry ity firaisamonim-pirenena ity ho fanatsarana izay ady amin'ny kolokolo izay. Manaporofo ny tsy fisiana fiovana firy eo amin'ny ady amin'ny kolokolo ny vaovao azo ny naoty vaovao azontsika no refesiny maridrefin'ny kolokolo IPC 520 amin'ny zato ny naoty Madagasikara ny taona 3800 ny anga tamin'ireo zava-nisy ny taona 2800. Olana iraisana maneran-tany ny Transparency International Initiative Madagasikara ny fisian'ireo tsy maty manota eo amin'ny fitantanan-drapanjakana ny famerany fahalalana amin'ny ankapobeny sy ny tsy fafahany daholo be misitraka fitsarana mahaleo tena. 520 amin'ny zato no naoty vaovao azon'ny Madagasikara taorian'ireo fanadiadiana nandrefesana ny tanin'ny kolokolo misy eto amin'ny firenena nataon'ny Transparency International Initiative Madagasikara ny taona 2020. Niainga tamin'ireo zava-nisy ny taona 2020. Tao anatin'ny taona maromaro nifanesy sy dia nisy fiovana firy io naoty io ka niakanidina teo foana ihany 520 amin'ny zato izy ny taondasa. Mbola maro ny lesika amin'ny ady amin'ny kolokolo eto Madagasikara. Mbola tsy miatra matoa miverina atolotra ho fanatsarana ny ady amin'ny kolokolo ireo teboka navohitry ny Transparency International Initiative Madagasikara rehefa manao tatitra sy mampahafantatra ny IPC eny taona ny fanesy izay. Tsapa sy hita izany tao anatin'ireny fifidianana ny lalovantsika tamin'ny taona lasa ireny ary io dia mila ady manokana mihitsy satria
tsy hisy vina na hiteny fitondram-panjakana hoe iady amin'ny kolokolo sy ny sisa raha tsy jerena manokana mihitsy hoe iza mihitsy ireo olona izay mibaiko ny fitondrany ary inona ny zavatra azo atao mba hiadivana amin'izay hoe influence na capture de l'état zay a dia tsy mety ho tanteraka mihitsy a ilay iady ataontsika amin'ny kolokolo. Nampatsahivin'ny Transparency International Initiative Madagascar ireo raharaha nitranga tamin'ny taona 2022 ny tarafana ny mbola tsy fahafahan'ny kolokolo eto amintsika. Nisy tamin'izany ny famoahan'ny fitsarana momba ny kanty ny tatitra mahakasika ny fitantanana ny vola tamin'ny COVID-19. Teo ihany koa ny fidiran'ny talenin'ny valanjavaboarin'ny Tsimbazaza Amponja noho ny fanodikodina mbolam-panjakana. Tamin'izany ihany koa no nampidirana Amponja ny mbola rajona ny kolokolo tao amin'ny KNAPS raika amin'ny 50 miliara ariary voahodikodina tao amin'ny seham-panjakana. Ny fametram-pialan'ny Bikerlaza noho ny AIA fanaovana kolokolo. Fotoana nisian'ny fangatahana fanokafana fanadihadiana mahakasika ny litsy ihany koa io taona io. Misonganina kosa hoy ny taleha mpanatanteraka ny TIIMG ankehitriny ny fizahan'ny olona avy amin'ny sehatra tsy miankina tombontsoa manokana amin'ny alalan'ny fampiasana ny fanjakana izay mbola mila ezaka ny famongorana azy. Mila mitsahatra izany ireo mieritreritra hoe fahavalon'ny fitondram-panjakana na fahavalon'ny tsy fantatro ny fiaramonim-pirenena fahavalon'ny kolokolo kosa aloha izay e ka rehefa mahita an'izay ko any dia tsy maintsy miteny fa ny vahaolana efa misy izany efa voarafitra anatin'ireo paikady iraisam-pirenena sy ny vina samihafa ilay izy rehefa mbola atao fitaovana foana ny fitsarana dia efa mbola tsy misy fisaraha-pahefana mitombona tsara eo fahefanam-panatanteraka mpanao lalàna sy mpitsara dia mbola ohatr'izao foana ny misy antsika. Ao anatin'ny antony ihany koa a tsy mampivoatra io notintsika io a dia ny tsy fahampin'ny tetibolam-panjakana izay apetraka na atotona ao anatin'izany ady amin'ny kolokolo izany a tao anatin'izay taona nifanety izay satria tsy dia nisy fivoarana firy izany notintsika eto Madagasikara io tao anatin'izay folo taona nifanesy izay. Ny antony iray hafa ihany koa izay azo lazaina dia hoe mbola tsy tomombana foana ny fanarahantsika ireo teny nomena eo amin'ny lafiny iraisam-pirenena amin'ny alalan'ny fanasiniavana ireny fifanarahana samihafa ireny tahaka an'izany ohatra ny convention des nations unies contre la corruption misy ihany koa ny fifanarahana samihafa eo amin'ny vondrona afrikana sy ny sisa. Rehefa mbola tsy tanterahana ireo teny nomena ireo a dia mbola mandringa foana ilay ady amin'ny kolokolo. I Danemarka aloha hatreto no manana naoty tsara indrindra sy folo amin'ny zato naoty raika ambin'ny folo amin'ny zato kosa no azon'ny Somalia mitana ny lalana farany. Venezuela no eo alohany manana isa 13 sahala amin'ny Syria sy Sudan. Roapahatelon'ireo firenena 80 nanaovana ny IPC no tsy manana naoty mihoatra ny 50. Ny 15%'ny firenena tsy amin'ny faritry Afrika atsimon'ny Sahara no manana naoty ambany io 50 io. Ho an'ny vondrona afrikana misy an'i Madagasikara kosa 13% ny salanisa ho an'ireo firenena mpikambana. Eo amin'ny vavoara politika kosa mitaky hatrano ny fiverenana ny tanitan-dalàna ny cellule de crise diovy Madagasikara. Tsy handray anjara fifitianana izay ho avy izy ireo araka ny fanambarana androany satria manome asina ny ambaran'izy ireo ho tetezamita napetraka ny fitondrana natao ambolehitra. Mitohy hatrany koa ny tolona amin'ny fanjanahany tanyny frantsay amin'ny endriny vaovao fanampanazavana. Efa anaty krizy lalina ny firenena amin'izao fotoana araka ny Gimaksima Maralaseeno mpandrindra ny cellule de crise diovy Madagasikara zay manamafy ny fanambaran'izy ireo hatr'izay. Loharano nipoiran'izany ny fanosihosena ny lampanorenana sy ny fiandrianam-pirenena ary ny fikarakarana fifidianana ambolehitra. Tsy manaiky ny andrajoely ny filoham-pirenena izy ireo ary nanambarany tsy handray anjara ny fifidianana rehetra izay ho avy. Ny lojika ny fijoroanay a mitaky ny fiverenana amin'ny tanitan-dalàna dia tsy mandray anjara ao anatina fifidianana izay fantatra fa hanome hasina an'ilay fanjakana misy amin'izao fotoana izao zany. Ninninona fifidianana homanina andriamatoa Rajoelina sy andriamatoa Tsay Kristya dia tsy mandray anjara ao anatin'izany zay satria manome hasiny azy amin'ny fanososena lalam-pambenana amin'ny fanososena ny fiandrianam-pirenena izany dingana izany rano politika zany a no horesantsika. Sokajiany cellule de crise diovy Madagasikara ho fanjanahantany amin'ny endriny vaovao
sy teiza mita antondro zotra tokana no misy amin'izao fotoana. Ikarakara vonany olom-pirenena ny cellule de crise diovy Madagasikara, iaingana amin'ireo faritany dimy izany ka hifarana nyvovonany olom-pirenena nasionaly eto Antananarivo. Tanjo nahitana vaholana amin'ny krizy misy amin'izao fotoana. Ny repoblika faefatra aminay dia repoblika efa taratasy sisy, zany hoe defunt, ka tsy maintsy miroso amin'ny atrikasa eritreretan'ny Malagasy sy ny olom-pirenena tsirairay avy ny momba ny hoavina. Dikan'izany a dia ny repoblika fahadimy. Ny olan'ny famaritana na lalam-pandrenana nisy teto hatramin'izay dia tsy niainga tamin'ny tena fanirin'ny olom-pirenena tsirairay avy fa natosiky ny rivotra politika hoentin'ny mpitondra ny namaritana ny lalam-pandrenana. Tsy anjara ny vahiny intsony no mifery Madagasikara fa anjara malagasy no mijery ny hoaviny, hoy ny cellule de crise diovy Madagasikara. Mitonitolona ho azy ireo. Eo amin'ny pejy sosialy efa tena marobe ny olom-pirenenan'ny oto vokatsoa tamin'ny alalan'ny fampiofanana mamaim-poana zay nyzarainy fikamanana ARP nanerana ny nosy. Mitohy hatrany koa ny toana ara-teknika sy fanaramaso ireo mpisitraka amin'ny fifanana ka efa manomboka miditra misehatry ny famokarana. Isan'izany ny tovolahy iray mbola mpianatra kanefa efa manomboka mahaleo tena sady ankehitriny noho izy efa nahavita namokatra savony isan-karazany sy savoka. Manamaivana ny fandaniana isam-bolana ho azy ny famokarany efa ataony. Arahantsika eto anatin'ity fanadiadiana entiny ary ny anja Andretsoa sy Andoarisity izany. Ety amin'ny 70 hektara ety nomony ny herinaina François Fabien, mbola mpianatra kilasy famaranana na labakalôria izy amin'ity taona ity. Isan'ny nanatrika ny fampiofanana fanamboarana savony mamaim-poana tetsy amin'ny plaza Ampefilo izy. Taorian'ny fampianarana azony dia nanomboka namokatra sy savony isan-karazany avy hatrany izy. Nainga tamin'ny vola 2 alina ariary izy ary efa mahazo tombony hatramin'ny 5 alina sy 1.5 ariary isan-kerinandro amin'izao. Efa mahasehaka ny saram-pianarany ny asa famokarana ataony raha ny fanazavany. Rehefa ikirizana izy dia mety a, na fitaovana ary izay tsy dia maka sarotra fa hazo ohatra izao zany ataonay molina, hazo ohatra izao ny ataonay molina. Manana izay aho nanaovana adaptation a, re robot fanaovana jurena ataonay adaptena anodonana savony. Andalam-potoa eo amin'ny akora kosa tsy dia manahirana satria amin'ny lafiny iray ny akora anaovana savony tsy dia misy hoe lafy be manahoana fa eo amin'ny lafiny ara-pitaovana bebe kokoa zany izay mila manampy kely. Nanomboka tamin'ny vola 2 alina ariary nanaovana savon solide satria izay tsy dia be produit nampiasaina be, dia izay nanaovana azy a, navitana 5 ambin'ny folo tavoahangy tamin'izay, namidy 5,700 dia nahazo benefisy ambonimbony, dia izay ny zahana nahodikodina nanaovana ny savon solide ny savoka dia nanamboarana fitaovana koa. Benefisy zany zao a, mahazo amin'ny 5 alina sy 1.5 zay nyteneniko izay satria maro ny olona maky eto an-tanàna. Eto an-tanàna aloha zany zao ny tena mahita an'ilay vokatra voalohany dia tonga dia manjifa indrindra fa ny savon liquide. Mahatsapa izy fa tena nitondra soa hoan'ny mpiarabelona raha ny fampiofanana mahimaim-poana natolotry ny fikambanana ARB hatramin'izay. Ny alatsinainy a ka hatramin'ny larobia izay a no mianatra, dia ny aorianan'izay a manao miasa manao petit boulot kely amin'ny tony izany ko tena mitondra tombontsoa indrindra ho an'ny tanora satria manome asa sy mahatonga ny tanora ho lasam-pandraraha majinika zany, majinika makany amin'ny lehibe. Nitsidika ity tovolahy ity androany ny ekipa notarihany mpampiofana azy tamin'ny fanamboarana savony. Afa-po ny mpampianatra nahita ny vokatra teto ary nanentana ny rehetra mba hiofana sy ezaka hamokatra fa tsy andro tolorana hatrany. Anina trany nareo izay efa nianatra na dia vao nanomboka ary to le teo amin'ny 3e arrondissement farany teo a, rehefa aoriana amin'ny fampiofanana dia tsara trany aloha no mizatra. Rehefa tena zatra ianao a, dia mandeha ho azy ny zavatra tahaka izao. Dia mampanantena ho anareo any amin'ny arrondissement manaraka no alehanay eo ngamba zao eny amin'ny faritra ambony manarina iny, zany hoe any amin'ny 6e arrondissement indray ny fotoana
manaraka ny daty sy ny programma moa zay ivoaka tsoela ao arahanareo amin'ny onjapeo sy fahitalavitra eo ihany. Ito hatrany ny fampiofanana mamaim-poana tahaka izay efa azon'ny olom-pirenena rehetra nahita tombontsoa tamin'izany, mbola itoy hatrany amin'ny faritra samihafa ihany koa izany. Pejy toekarena kosa tsy maintsy iainana ny tontolo ara-toekarena eto Madagasikara, na tsotomombana aza ny fanazavana raha tsotomombana aza raha ny fanazavana nentiny taleny IDBM androany. Mikaroka ny fanatsarana rehetra ihany koa izy ireo amin'nyboroborobona fandrarana sy fampiasam-bola eto Madagasikara. Isan'izany ny fiaramisalahy amin'ny trano ben'ny vatra sy ny indostria malagasy frantsay, nanatanterahana ny fionana teo mpandraraha malagasy sy mpandraraha morisianina androany. Zava-dehibe mifandresen-dahatra eo amin'ny Madagasikara sy mpampiasa vola avy any ivelany mba hampiroboroboana ny toekarena. Androany no nitanterahana ny fionana teo mpandraraha sy ny mpitantana orinasa ary ny mpampiasa vola morisianina izay nihoana tamin'ireo mpandraraha malagasy. Fifampizarana atraikefa sy lalambarotra iarahany rehetra miasa no nikatsahana tao anatin'izany. Maro ny sehatra mbola malalaka azo trandrahana any Maurice ary betsaka ihany koa no azon'izy ireo ampiasana vola eto amintsika. Izay no tena isany ny fanakalozana tompon'antoka tamin'izany ny tranobe ny varotra sy ny indostria. Ny tanjona amin'ity fionana ity izany dia fifanakalozana, itomboana ny fanakalozana ara-barotra sy eo ihany koa ny fampiasam-bola ho an'ny morisiana makatisy ny malagasy mandeha maka Maurice. Ny tanjona ao anatin'izay ihany koa izany dia eo amin'le misy ny opportunité zay any Maurice ary misy koa ny opportunité eto Madagasikara, dia ny fiaraha-miasa amin'ny orinasa anankiroa avy amin'ny Maurice avy eto Madagasikara zany a no ezahana isy fifandraisana mba apisy apiroborobo ny orinasa dia apiroborobo ihany koa zany a ny ekonomia eto Madagasikara. Tsy maintsy atao ny fampionana ny mpandraraha sy ny mpampiasa vola tahaka izao mba ampiroboroboana ny tontolo ny fandrarana eto amintsika raha ny fanazavana avy amin'ny IDBM. Tsy misy tontolo ny fandrarana mahafapo zato isanjato fa tsy maintsy iainana aloha izay eo. Ataoko fa matoa izy manao an'izao déplacement izao dia anisan'ny convaincu izy ao anatin'izay le opportunité izay a, ary le izy koa izany tsara mariana fa sectoriel ihany koa le izy. Misehatra eto amintsika izay anaovana ny opportunité ny promotion des investissements, ohatrany hoe misehatra mandeha anisan'izany ntsika ny intéressé andrareo ihany koa ny service ny tourisme ao anatiny a, dia ny tiako tenenina angambany hoe ny climat des affaires tsy misy parfait ihany koa a, fa miezaka foana izany mametraka an'lehibe inona le tokony ezaka ho atao ao anatin'izay ahafahana manamora sy manatsara ny tontolon'ny fandrarahana d'une manière générale. Izay le efa ezaka ataonay izany eo amin'ny IDBM. Maro ny fanatsarana ny tontolon'ny fandrarahana hoentina amin'ity taona ity ka andrasana ny fiatraikany. Anaraka ireto dokam-barotra vitsy ireto anasarana ny tapany voalohany sy ny faharoa. Tafiana somatsara eto amin'ny plateau an'ny légité sika ndeha iroso amin'ny toy ny vaovao hiditra amin'ny andeha fahaenina ambin'ny folo ny salon du mariage et de la réception ho ampiarahana amin'ny salon du bébé et de la petite enfance izay ho tanterahana ny 5 sy 6 ary 7 martsa ho avy izao any amin'ny parc des expositions Forilo Tanjombato. Misokatra amin'ny fisoratanarana sy famandretoerana ho an'ireo mpisehatra rehetra mahavaly ny filana amin'ireo fety aman-danonana sy ny tontolo ny fanambadiana sy amin'ireo fikolokolona ny ankizy nareo zazam-bolany amboaka aza. Mitona fanampanazavana mahakasika izany raha ndremilolona vola soa tompona anaikitra eo anivon'ny Canal 7 Events. Eny ary ao anatin'ny fahaenina ambin'ny folo taona any tokoa izany izao ny fankalazana ny salon du mariage et de la réception. Ao enina ambin'ny folo taona izay nisy ny salon du mariage et de la réception dia ataontsika miara-dalany amin'ny ihany koa ny salon du bébé de la petite enfance ao anatin'izay fahaenina ambin'ny folo taona fankalazana ny salon du mariage et de la réception izay. Dia tsy ataontsika ambanin-javatra, tena hoe ataontsika tsara lavitra, tsara be daholo ny andihany 5 lasa izay a, fa mbola ho tsara lavitra mihoatra izay indray ity hoerahantsika ho atao ity a eny amin'ny salle des expositions eny amin'ny Forilo Tanjombato a, ny 5 fa 5 ary ny 7 ny volana martsa izao. Amin'ny akapobeny a, izay rehetra mahakasika ny lanonana
tokony ho hita ho avokoa manomboka any amin'ny fikarakarana ny fanambadiana hatrany amin'ny pitsopitso indrindra mety hatrany amin'ny akanjo a hatrany amin'ny fety amandanonana hatramin'ny sakafo ny salle de réception ny voyage de noce a ho hitantsika ho avokoa izany rehetra izany raha ho an'ny bebe kosa indray a na ny salon du bebe de la petite enfance dia ho antsika reny vo mitsaika dia ahita kojakoja ahita fikarakarana ho an'ny zanakitsika isika hatramin'izy teraka hatramin'izy hoe hatrany amin'ny faharotoana ny fahatelotoanany mihitsy moa izany rehetra izany ka tonary dia ao anatin'izay hetsika rehetra izay dia miantso antsika mpampiranty rehetra misehatra eo amin'ny tontolon'ny fanambadiana sy ny fikarakarana lanonana dia miantso antsika ihany koa mpisehatra eo amin'ny varotra akanjo hoan'ny ankizy a dia eo ihany koa ny fikarakarana ny ankizy madinika ao anatin'ny salon du bébé de la petite enfance hiara-dalana aminay ny 5/5/2020 ny volana martsa izao a eny amin'ny salle des expositions forger d'Otanjobato efa io ny laharataribio raha hoe mbola tianao ho fantatra ny trano eva hoe mbola misy trano eva ve mbola te handray anjara amin'ny trano eva ve efa io ny laharataribio eo a 032 84 122 30 azonareo antsoina amin'ny fotoana rehetra ny pedi facebook ny canal 725 koa dia misokatra azonareo tsy diana tsara azonareo ametrahana fanontaniana satria dia mbola hoela izay fotoana izay fa manantena sady izay a hiara-dalana aminao amin'ny vaovao ny trangam-piarahamonina kosa lavon'ny balanjandary teny an-dalana hitsoka ny jolamisa telo avy nanafika atao amin'ny tanàna Soanarivo kominina fiaferana distrika Antananarivo avaradrano omaly alina misa 7 izy ireo no natanteraka amin'ny fanafena amin'ny tapediana saingy tafatsoaka ny 4 ambiny araka ny fanazavana avy amin'ny zandary maria dia tsy nanaiky hosamborona moa ireo jola fa ny famalitifitra tamin'izy ireo ka izao namony an'izao ny telo mitoeraka izany ny fikaroana andro namana tonga nanafika ny tanàna tao Soanarivo kominina fiaferana distrika Antananarivo avaradrano omaly alina tokony tamin'ny valora ny jiolahy miisa 7 mirongo fitaovam-piadiana voanary izany ny zandary teny amin'ny manodidina io toerana io dia samy nanidy ny kizo avokoa ny andry ny fandalovan'ireo jiolahy mbola nitady lalana hitsoahana izy ireo ka ny fampitady tamin'ireo zandary teny akianja efa hiakatra ny tsy dia mainty ahazo ny lalana hivoaka mahazo izay toerana malaza ratso fitsoahan'ireo jiolahy avy nanafika ireto farany teo amin'ny iray ora maraina teo no nitifitra ka namaly izany ny zandary lava avy hatrany ny telo lahy saingy tafavoaka kosa ny ambiny basomborona kalibra 12 sy bala efatra tsy mbola nipoaka niaraka tamin'ny bala efa avy nipoaka maromaro sy sabatra ary antsy lava sy pince coupante no nentin'ireto jiolahy ireto malaza ho efa mpampiorory ny kômina Manjakandriana Carion Fieferana Ambomalaza Ambomangakely Ankadikely sy Ilafy ireto jiolahy voasakana ireto efa nalefa ao amin'ny tranompatin'ny HRA moa ny razana telo saingy tsy nisy nahafantarana ny mombamomba azy ireo mitohy kosa ny fikaroana ireo namany fa milaza ny anova fomba fiasa hifantoka bebe kokoa amin'ny fitsonjovana ny mpiasa sy ny fampiarana lalàna mifeny asa eto Madagasikara ireo mpitsirikasa amin'ity fotoam-piasana vaovao ity hoy ny minisitry ny asa sy ny fampanana asa ny lalàna sosialy androany natao izany mba hahafana manatsara ny tontolo ny asa ka hatongavana amin'ilay atao hoe fampiroboroboana ny asa mendrika sy ny lalàna sosialy eto Madagasikara miaraka amin'ny fanohana ny OIT sy ireo mpiara-monatoka samihafa fanampanazavana nanana fahasahiranana tamin'ny fanatanterahana ny asa ny sampandraharaha ny fitsiriana asa na ny inspection du travail hatramin'izay antontsina hafahana nanaramaso akaiky ny mpiasa sy ny orinasa izay asa tokony andraiketan'izy ireo nambaran'ny ministry ny asa sy ny fampananana asa ary ny lalàna sosialy androany araka izany fa anova fomba fiasa ireo mpitsirikasa manomboka izao hifantoka bebe kokoa amin'ny fitsonjovana ny mpiasa anampy ny orinasa sy ny mpiasa naraka lalàna ihany koa ny fanatsarana ihany koa ny condition andreo mpiasa sy ny fanatsarana fampiarana lalàna indrindraindrindra eny anivon'ny orinasa satria izay no tena zava-dehibe raha ohatra ka mahay sy mahafantatra ny lalàna mifeny asa ny orinasa mahay mampiasa andreo fenitra rehetrarehetra iraisam-pirenena mikasika ny asa ny orinasa dia efa miena ny olana arakasa eny anivondreny inspection du travail ireny raha afaka manatanteraka tsara ny asa ny inspecteur du travail tony ny fanatanterahana ny prévention eny anivondreny orinasa ireny sy ny fampalalana ny lalàna dia miena bea ny olana arakasa ary mihatsara
ny tontolony asa eto amintsika ary tonga amin'ilay izay mety hoeritreretina hoe fisin'ny asa miendrika eto Madagasikara. Anatsara ny tontolony asa eto Madagasikara ny fahatanterahana izay rehetra voalaza izay hoehatran'ny ity minisitra ity, ahafahana manatratra ny tanjona amin'ny fampiroboroboana ny asa miendrika sy ny lalàna sosialy ihany koa. Ny fikambanana iraisam-pirenena momba ny asa na ny OIT radio efa erany nametraka paikady ahafahana manatanteraka izany amin'ny alalan'ny tetikasa VZF, Fond Vision Zero sy ny SSD, Sécurité et Santé au Travail, ary mbola vonona anohana hatrany ireo mpitsirikasa ihany koa. Entre l'OIT et son ministère, je pense que pour réaliser la justice sociale et le travail décent, nous avons besoin de renforcer encore plus cette collaboration, que ce soit au niveau de la promotion des normes internationales du travail à Madagascar, que ce soit les questions de l'emploi, parce que l'emploi est primordial. Sans emploi, on ne peut pas parler des normes internationales. La protection sociale et bien sûr tout ce qui touche au dialogue social et au tripartisme. Notolorana fitaovana toy ny solosaina entina manatanteraka ny asa sy izay fanamby napetraka amin'ny araka izany ireo inspecteur de travail androany. Tonga nanamarika izany ireo mpiara-momonantoka nanome ireo fanampiana ara-pitaovana ireo ary mbola afaka ny fanakalotra ekefa ihany koa, isan'izany ny gouvernementa frantsay sy ny inspection de travail de la direction de l'économie, de l'emploi, du travail et des solidarités de l'île de la Réunion. Pejin'ny kolontsaina kosa ho fantatra ny alahadotolakandro izao ny lapan'nykolontsaina mahamasina ny hompanakanto ny taona 2020 ao anatin'ilay fananana RDJ mozika. Efa nindran-dalina amin'io koa ireo hira miendrika isan-tsokajiny avy, raika amin'ny 20 ny isan'ireo sokajikira fidianan'ireo mpankafy ao anatin'io. Tato Paovao. Sokajikira raika amin'ny 20 no isafidianan'ireo mpankafy amin'ny alalan'ny SMS sy web amin'ny RDJ mozika taona 2020. RDJ mozika izay entina ankasitrana ireo hira rehetra nalaza nitry ny taona lasa. Fifaninanana nisy efa ho sivy ambin'ny folo taona izao. Ny safidianan'ny RDJ ny artiste de l'année dia ny mpanakanto izay everin'ny RDJ. Io moa izany tsy na safidin'ny RDJ manokana fa nitondra ny anjara brikiny amin'ny hira rehetrarehetra navoakany izay nandeha tao amin'ny radio tao anatin'ny tontolo ny mozika malagasy. Izany hoe tokony ho artista nanatitra hira tao amin'ny radio izy zany voalohany indrindra, artista anankiray ihany koa niara-ny asa farafakeliny indrindra indray mandeha niaraka ny RDJ nandritra ny taona, satria tsara fantatra fa ny RDJ akoatra amin'ny maradio azy a dia anisan'ny mpikarakara hetsika ihany koa raha tsy laza ohatra hoe le tora-tsofa ataonay Tsonjombe ireny a. Izany hoe mila efa miara-miasa amin'ny RDJ ihany koa izy a. Ny RDJ mila mpanakanto ihany koa, mila artista, dia mba olona miserasera matetetika miaraka amin'ny RDJ, dia mazava ho azy a manana ny lazany a ary be iranandehibe tao amin'ny radio a. Dia izay zany no mamoaka an'izay zavatra izay araka ny efa hitantsika fa nisy foana izay nandritra ny sivy ambin'ny folo taona dia mbola isy izy amin'ity taona ity. Ho tanterahany alahadotolakandro izao eny amin'nylapan'ny kolontsaina mamasina ny lanonany RDJ mozika 2020. Isy loka manokana ho an'izay mpanakanto mendrika sy miavaka fitafy mandritra izany. Azo loka manokana koa ireo mpifidy. Mpanakanto maro no nafana ny lanonana toa ny Rosy, Wawa, Big MG, Njara Marcel sy ny maro hafa. Nanomanana toerana maherin'ny 3000 koa ireo mpijery tianotrona sy ilanona. Ireo vaovao sy maresaka iraisam-pirenena no tenina ibahany toerana mitapany fahatelo sady farany aoriny ilay dokam-barotra. Ndeha tombontsika amin'ny vaovao ny raizinina ity tapany fahatelo ity: Kuala Lumpur, Bali, Singapour. Ireo indray nitolotry ny raizinina fitsidihana sy fitsangatsanganana ary fialantsasatra izotra ny 20 marsa ka hatramin'ny 9 aprily izao. Ary ao anatin'ity fanadidiana ity nandinindininy makasika izany: Malezia, Indonezia, Singapour. Iteto ireo toerana manan-tantara sy mahafinaritra amin'ireo firenena aziatika telo ireo izay ara-dalana amin'ny Rising Travel and Tours amin'ny fetin'ny paska izao. 20 martsa ny fiangana eto Madagasikara, aritra folo andro ity dimy manaraka ity.
Toerana maro be no tsidiana mandritra an'izay voyage izay a, ao Kuala Lumpur nareo dia ahita ny le tour jumelle a, mahita any koa le ranomasina mirehitra amin'ny ariva Blue Tirs a, dia mahita any koa le toerana feno luciole a. Any a Bali moa izany izay tena hoe plage tsara be, tena feno plage tsara any a, dia hitanareo any izany a ny misy temple ihany koa any a, izay tena hoe manafangaro ny architecture sy ny natiora, izany hoe temple eny ambonin'ny rano a. Singapour moa izany a, dia ahitana an'ilay jardin tsara be iny a, le piscine eny avo be eny a, sky park a, dia ihany koa misy parka thème koa andehanana Singapour tena be da be mihitsy dia. Sivy alina sivy hetsy folo tapitra isariary ny sarany, efa tafiditra ao avokoa ny fikirakirana ny antota taratasy rehetra miaraka amin'ny hofan'ny trano fandraisam-bahiny ivantanana ny antoerana amin'ny 15 ny volana febroary ho avy izao no fara fisoratana anarana. Ny sarany a dia 10,990,000 ariary isaky ny olona mariana fa olona roa isaky ny chambre, dia amin'izay chambre izay indrindra dia 4 étoiles foana ny hôtel andehanana akoatrany ao misy escale ao Maurice moa izany izy io unité Maurice, dia akoatrany ao Maurice sy Bali fa 4 étoiles foana. Dia efa ao anatin'izay prix izay a ny activité maro be a, akoatrany activités ny hôtel izany a, dia tafiditra ihany koa ny sakafo maraina, dia ny zavatra tsy tafiditra ao anatin'ny prix iny izany a dia ny visa Bali a, dia ny sakafo atoandro hariva, dia ny boisson, dia raha ohatra hoe misy besoin personnel ao izany a, dia iny a efa any client. Efa manomboka ny fisoratana anarana homan'ny voyage io a aty amin'ny Belaoni Resin Travel and Tours a, dia mifarana amin'ny 15 febroary avy izao, izany hoe efa akaikikaiky any, fa manentana anareo a tongava dia nyizao satria ny toerana ihany koa dia limité. Dia rehefa manao réservation izany nareo dia mitondra passeport a, saritapaka anakidimy a, dia manao akanta 50%, izay no entina. Any ivelany mitohy ary miha mafy hatrany ny ady sy ny fanafihana taon' Israel Oran Younes nanambaro hoe fandalam-pandresena ny tafika israelianina namaly tamin'ny fandefasana horonan-tsary maneho an'ireo mpikatroka ao aminy kosa ny Hamas. Sakana nyvondron'olo israelianina ireo fiarabe mitondra fanampiana ho an'ny Gaza ho takalo ny famotsorana andreo takalonaina. Tady baovao Oran Younes ivo ny toerany ady eo amin'ny Israel sy ny Hamas amin'izao fotoana. Araka ny tafika israelianina dia tonga amin'ny toerana iray fibaikoana any Hamas ity tonelina ity. Regardez le temps, l'argent et les efforts qui ont été consacrés à ce tunnel. Lasa toerany ady mafy ity faritra atsimo Gaza ity satria sokajiana ho misy ny fitoeram-pibaikoany Hamas. Nanambara ho nahafaty mpikatroka Hamas maro be ny tafika israelianina tato anatin'ny 24 ora farany sady nazo tao am-piadiana maro. Je pense que l'ennemi est démantelé et en grande détresse. Je pense que l'ennemi est en fuite et essaye de se cacher sous la population autant qu'il le peut pour nous empêcher de pouvoir les atteindre. Mais nous y arriverons. Ovalin'izany dia maneho ny retoronan-tsary manao ireo mpikatroka aminy mitifitra obu ity ny Hamas. Tsy voafaritra kosa hoe oviana nakanany sary ary mikendra an' izy. Miamitombo hatrany ireo Gaza hoe mitsoponenana. C'est déjà la troisième fois qu'on s'enfuit. De Gazaville à Oran Younes d'abord et maintenant à Rafah. C'est très compliqué pour nous. On a peu d'endroits où aller. Tout est compliqué. Manampitrotraka ny zava-misy ihanan'ireo mponina any Gaza ny fisiny fanakanan'ireo israelianina ireo fiarabe mitondra fanampiana ho any ao Kerem Shalom ho fitakina ny famotsorana ireo takalonaina. Ary ny farany maresaka ty Afrika, taorian'ny fanambarana nataony Mali sy Burkina Faso ary Niger mikasika amin'ny fialan'izy ireo ao amin'ny vondrona CDAO. Nilaza ireo firenam-pikambana sy satavela ao amin'ity vondrona ity fa vony hitady vahaolana ifanarahana mba hahafana mitazona ireo firenena ireo ao aminy. Mbola andrasana fanambarana ofisialy sy mivantana mikasika izay fa nilaza ho afa-po tamin'ny fanapa-kevitra nyraisany kosa ireo filoham-pirenena telo tonta sy ny ankamaro voka tarihany. Dans la capitale Niamey, la décision prise. Hitady vahaolana ifanarahana mba hahafana mitazona ny Mali sy Burkina Faso ary Niger ireo firenena sisa tavela ao anatin'ny vondrona CDAO
manandanja lehibe ireo firenena miisa telo ireo satria very hatra amin'ny efatra amby roapolo faingo sivy amby telopolo isanjato ny velaratany ananany CDAO raha miala izy ireo. Avery ihany koa ireo mpanjifa manodidina ny dimin'ny fitopolo tapitrisa araka ny fampitam-baovao raha tanteraka izany fialan'ny Mali sy Burkina Faso ary Niger amin'ny volona CDAO izany. Mbola andrasana moa ny fanambarana ofisialy sy mivantana mikasika ity fampitam-baovao ity. Laza ho afa-po tamin'ny fanapa-kevitra noraisiny kosa etsy ankilan'izay ireo filoham-pirenena telo tonta sy ny ankamaroan'ny vahoaka entin'izy ireo. Fandraisana an-tanana manokana ny firenena sy ny mponina ao aminy no nataon'izy ireo hoe ny fanehoan-kevitra sasany. Fanatanterahana asa avy hatrany no ilain'izy ireo fa tsy vondrona na fikambanana hanakana ny fandrosoan'ny firenena. Ankoatra izay, anangana vondrona iray iraisana sy iarahana amin'ny asa ihany koa i Mali sy Burkina Faso ary Niger. Tsy ahivina moa fa ny Alahady teo no nanao fanambarana fa hisitaka tsy ho mpikambana ao amin'ny vondrona CDAO ao Afrika andrefana intsony i Mali sy Burkina Faso ary Niger. Firenena izay samyny sedra fanonganam-panjakana vao haingana avokoa. Voalaza fa antony ara-politika sy geopolitika no nialan'izy ireo tao amin'ny vondrona ka nanaovan'izy ireo fifanarahana ara-piarovana sy nitodiana tany amina firenen-kafa eo amin'ny sehatry ny fiaraha-miasa ara-miaramila. Izay no mamarina ny fiarahantsika tamin'ity takarivy ity, ndelontsika hiarijery ny vinan'ny toetry ny andro. Andro maloka sy manorana ary manoram-baratra no ameno ny vinavinan'ny toetry ny andro saika anerana ny noso ho an'ny rampitso amin'ny faritany nantsiranana faritry Diana. Ifandimbonana sy masoandro ary isy orana manify izany amin'ireo faritra ireo. Amin'ny faritany Majanga no oram-baratra amin'ny faritry Boeny ny takariva, ifandimby kosa sy ho maloka ny andro amin'ny faritra sisa. Ho any amin'ny faritanyny Tomasina dia ifandimbonana sy masoandro any aloatra Mangoro sy Analanjorofo ary Antsinanana. Ho an'ny faritanyny Antananarivo kosa dia voavinavina fa anoram-baratra eto Analamanga sy Bongolava ary Tasy. Ny Tolakandro ifandimbonana sy masoandro ny faritra Vakinakaratra. Faritany Fianarantsoa anorana malefaka sy ho maloka any amin'ny fahafito finany sy Atsimo-Atsinanana, ifandimbonana sy masoandro any Amoromanitsy sy Matsiatrambony ary Orombe. Ny faran'ny faritany Toliara ho maloka ny andro anerika any amin'ny faritra Anosy, ifandimbonana sy masoandro ho anany Roa sy Menabe ary Atsimo Andrefana. Ankasitra ny feno ny fiarahanao taminay tato anatiny vaovao tamin'ity takariva ity, ifamelezana fotoanao manaraka indray veloma tompo klasy tompoko vavy. Vatelmar, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Plongez dans le luxe avec nos canapés de modèle 3-2-1 de matière en cuir et en tissu d'ameublement. Commandez dès maintenant et transformez votre salon en un espace de confort absolu. Xinda, un rêve qui se réalise. La sardine à miaraka tsaram sakafitina rehetra. Sardine Atlantique, le goût de l'authentique. Université PEF, parcours études et formations, département formation en ligne, étudiez en toute liberté où que vous soyez. Rejoignez notre programme de formation 100% en ligne, Université PEF, l'excellence à portée de main. Contact 038 45 085 85 020 85 085 85. Bivilix, nila tuske kilve yana wan tutuluandu nao. Bivilix and safki ramtad zavapsut matsis ma bilbil meni nao. Andam denzao fautamani nao.